Bonsoir bonsoir, salama antsika jiaby, salama harivariva, magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ny andro harivariva an-tokantranonareo jiaby tsiraikiraiky any. Miarahaba antsika jiaby tratry ny taogno, tratry ny taogno vaovao. Enga anie ity taogno ity mba hitondra fanambinana, fahasoavana, fahasalamana lalandava amintsika jiaby. Za tsy dia mahay miresaka fa mirary soa, mirary soa antsika jiaby nahatratra ny taona vaovao. Mirary soa, mirary fahasoavana e, zay. Dia izy moa teneniko amin'io statut-n'ny direct io, anao ilay miteny fa misoloky za, tsy marina io, avia hijery, hum, avia hijery dia zay vao mitsara ny Tsy mitsara, mitsara zany ianao dia manao commentaire hoe mavandy za sa tsy mavandy. Miezaka za mitady sary, efa sary efa naboakako teo foana moa zany io sary, sary io aboakako anareo io. Hitanareo, tsy sanatrian'ny vava andeha hanararaotako anareo na hisolokiako anareo ein, nanaovako an'io. Produit io an! Fa zavatra tsapako loatra io problème io ein, dia mba mizara an'ilay izy amin'ny mpiara-monina sy amin'olona mpanaraka anakahy ato za. Mpanaraka anakahy midika fansako. Misy ndraiky tsy fansako fa tia raha, te hahita fiainako, te hijery zavatra ataoko de ao izy de misaotra anao manaraka tsy tapaka ihany koa. De ho anareo mpankafy, anareo fansako, anareo manaraka anakahy, mahatonga anakahy mizara an'iny, mizara an'io produit io. Io zany tsy vitan'ny hoe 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 azo vola za androany fiainana ty nefa na raha teneniko anareo sady tsy mahamenatra anakahy fa tena vola 5000 1000 farany ambony isaka ny produit ny azoko zany mbola misy ameko ankizy miasa aminakahy ato fa tsy hoe mihaino hiranao mintsy zay ato. Bonsoir Neny. Bonsoir lay Larila Metisy a. Tinah coucou zoky coucou ki Neny a. Hitanareo Tinah officiel coucou ki a. Hitanareo mba aloha miteny zavatra mba mandinika aloha ny mba zavatra eritreretinareo angaha fa eritreretinareo angambany fa hampa hampa milliardaire anakahy na hampanambola anakahy le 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 fanaovako produit nefany le izy zavatra za rehefa raha ny iainanao raha tsy tia tena zany ianao de mahafaly foana mizara zavatra tsara satria mampama Elysée ah mampaheno sambatra hum henonao sambatra zany ianao hoe misy olona falifaly any Karanakahy zany za maheno sambatra be zany za merci. Za maheno sambatra be zany za revô misy olona zany hoe hoe miantso anakahy mihitsy misaotrasaotra anakahy reny mandefa sary reny, reny tsy nifanereko tsy nitereko fa hafaliam-po. Mahatsiaro sambatra izy. Tsara be ianao tiako be merci lay za merci lay ma soeur e. Hitanareo avy niseky za mbola aminakahy aby servietako avy nanasa tarehy za masoko ty monko lasa tsy mahita raha hamaky commentaire nareo zaho de raha reny zavatra hitanareo publieko reny ve de lazaina foana fa hoe mbola tsy marina. Fa rehefa ohatra ka tsy aminao le toerana de aleo anao tsy miteny mba fahendrena iangaviana antsika io fa 2026. Zany tena tsy tantiko nidirako nidirako. En direct, za tsy de tia manao direct. Antony tsy de tiavako manao direct, ohatrany lasa dokam-barotra be manko ny raha isan'andro, nefa ny matoa zavatra atao dokadoka loatra koa, fahitako anazy aminakahy manokana, sao de anjary eritreretinareo hoe eh, tsy zao na zao, tsy haiko, olona samy amin'ny eritreritrany. Fa ny anakahy, coucou José, coucou José Mirage, à demain a, miandry anareo za maray José hein. De oka zany a, mba tafivoaka ny ala zany fitenenana anakahy. De nadio be kitareko a, tsara loatra produit-nao, merci, merci beaucoup, tena merci beaucoup. Coucou zoko, tena nadio ndraiky soranao io hein, hitako loatra anao ny commence nanao io traitement io zay, fa tena efficace lay izy io hein. Strong ah, flag karakory lay za miteny anareo a, tsy asiako perruque, ataoko naturel ohatra ny statut-ko iny. Za tia zavatra farany, tiako mi-reste naturel. Za ngita volo, za mena volo, za afaka manao perruque. Perruque iny hoe mahatsara tarehy. Apetako eto perruque-ko androany, ahitanareo koa fiovana hoe hey, tonga de niova marina, tonga de ohatrany hoe tsisy défaut mihitsiny. Aloha hijanona naturel, hita mihitsiny le défaut, sao de hoe fa mirodana, fa malazo, fa misy ride, fa misy pli, na maro raha atako ny perruque, maro raha atako ny perruque. Perruque io mahatsara tarehy. Ataovy kokoa Mandresy sy Mirado fa mijery anao zao. Kokoa Mandresy sy Mirado, mbola mitana tsara liana, mirary soa lay a. Coucou liana, mpakafy avy aty Maeva Tanàna, coucou. Ohatrino tsy haiko savony hidrako. Coucou, efa manomboka maina aky le mony fa tasy sisa, afa-po za amin'ny produit-nao. Mirary soa akia, mirary soa. Hitanareo hein, atsika hanao exemple, za haka perruque, avy nanasa tarehy hoa za io. Avy nanasa tarehy za. Tsy mahita mihitsy za revo tsisy. Ty tsy azoazoko raha tsy. Avy aloha mihitsy ny tena hivandravandra le tarehy. De haka perruque za a. Avy niseky za, hitanareo, avy nanasa tarehy. Hanao perruque za, fa hitanareo eo rehefa misy perruque izy hein, tonga de vao maika mampatsara tarehy. De fananiako zany ihany, tsy asiako perruque raha ialan'le fampitsaratsara. Tena marina zany, raha koa atao am-pitiavana, hafaliana tsy ohatr'izany raha fantatran'olona ataonao azy le izy. Oui, za efa 2 ans nampiasa crème savony, tena tsara, mamiko hoe Emilie. Mirary soa kineny a, mamiko Emilie. Ataovy coucou koa ilay zanako ato Jana fa tena mpankafy anao be. Jasna. Coucou Jasna. Tiako teny aminareo ty perruque apetako amin'ny masonareo eto. Tsy haiko izy ity na ho bien installé, fa perruque koa manko rehefa tsy mitaly volo, rehefa tsy mirandrana zany izy koa, volonao tsy mitaly tsara, tsy installé tsara perruque. Anareo hi-prouver-ko aminareo fa mamitaka koa perruque, satria tonga de mampatsara, tonga de ohatran'ny olon-kafa zay tsy hainy koa anao anatin'ny perruque io. Io za ndraiky mirehareha amin'ny tarehiko. Za tena tsara tarehy. Saorako an'Andriamanitra afaka tany iny aretin-dratsy iny. De rehefa mba afaka ny problème iny zany za, de za zany ah tsy mahita masoko. De za zany mba mi-partage an'le fahasoavako nahasoa anakahy aminareo ato. Fa ry sasany zany misy le tsy haiko aloha izy io, za tsy hanaratsy olona e, na olona mivarotra produit koa izy io e. Fa za hoa aky mba aza raisinareo adversaire nareo, fa za anie hoa aky niaina an'le izy e. De fahadisoana ho anakahy ve raha ohatra ka mba mizara an'izy ity eto aminareo mpankafy, amin'ireto olona mpankafy anakahy reto za e? Ah, enga anie mba ho installé tsara. Tonga de olon-kafa mihitsy anao anaty perruque. Ah, tsy installé tsara manko izy ity rehefa ah. Tsy hitako tsara intsony comment ao. Tonga dia olon-kafa. Tsy installé tsara io. Tonga dia tsara anao rehefa manao perruque, dia afaka misoloky anareo koa za raha manao perruque, satria tonga dia hoe tsara, tsisy kianina azonareo. Fa le produit tena coucou taty Laya, mijery Layana mitsiely zanaka ny taty. Coucou ki maman Liana, coucou, coucou Liana. Le MP ko any mbola tsy voa. Oui, valiko aky rehefa avy eo. Martina Vatio, coucou lay cousine, coucou Laya. Hitanareo, tsy mora manasitrana tare karan'io. De anareo zany mieritreritra hoe ataoko ny montage zany sary ratsy be iny, de miteny, misy miteny manko hoe anareo mpivarotra produit io ndraiky filtre anareo. Azafady tompoko, tsy mahasambatra, Tsy mahasambatra. Za mavozo any Zagnahary, Za mavozo Andriamanitra zao namako ato isan'andro zao. Vao mihiratra masoko de io. Azonareo? Za mivavaka, za mavozo Zagnahary, tsy mahasambatra anakahy sanatria ny resaka, sanatria ny vavanadiny lela andeha hisoloky anareo. An? Za mavozo karma, za mavozo ny amaray. An? Coucou Liana, mba ataovy coucou zanako ato. Akia Tess mijery anao, coucou Tess. Hitanareo fa tonga de olon-kafa za rehefa mipetaka perruque. Aza misoloky namana, aza misoloky olona fa tsy mahasambatra. Azonareo? Afaka miteny za satria za tena nanao, nampiasa, nahita vokatra. Reto zavatra reto tompoko ô, za mikotrokotro anazy ty ato, za manamboatra, jerevinareo tanako tsisy raha manjary, mikarakara anazy reto ato, tsisy raha manjary. Mahasambatra anakahy maheno valiny hoe sitrana za Liana, satria niainako, nipetraka tamin'ny place-ny za, nipetraka tamin'ny toerany za. Avy eo hitanareo, misy miteny hoe lafo be koa ho anareo le mpanjifa, tena tsy tsy andesiko hanararaotana anareo hoa izy ity, fa resaka 1500 mbô karama keliko mipetraka manomboka maraina kosokosoko manao zavatra eo, efa tsy voakarakarako mba ny tenako zao za vao mandro andeha mba hanao soin-ko, nandeha nanasa tarehiko. Coucou, tena tsara ilay crème. I kely fa dadany moa zany le hoe crème. Izy ity zany a nataoko azon'ny fahefa-mividin'olona jiaby mihitsiny. Raha izy ity ataoko ngeza be de lasa lafo koa prix-ny, de lasa tsy zakanareo indray. Lasa anie ny anakahy zao a nataoko anaty boîte lehibebe, fa izy moa zany ny anakahy zany. Izy io misy fotoana tiako hovana anatin'ny boîte maventy ohatran'ity a. Coucou Liana, resaka fa tsara ilay chambre anao e. Aha, zany, merci. Misaotra tompoko. Zay koa. Za tsy de tia manao live amin'ny chambre à coucher io satria intimité moa anaty chambre à coucher, fa za avy nanao douche, de za zany amin'ny alohany andeha hanao douche iny, de zay za vao mba nisy fotoana de mba andeha hanao live aho za, satria za teo zany mipetrapetraka nijerijery, mamaky commentaire, mamaky message, fa tena misy olona méchant a. Zany ndraiky tsy ataoko ampiemotra anakahy, satria le za maheno sambatra am'le retour-n'olona mampiasa, tena maheno sambatra be sady faly be. Hitanareo amizay le izy tena tsara hono le crème ka. Hitanareo zany tsy mahasambatra ho ampodiko foana, tsy mahasambatra io. Jereo, coucou Mity a, jereo na anareo ve tsy tafandinika hoe tena marina aiza le toerana azafady, toerana misy inona ankizy zany? De coucou Sitraka nomenjanahary, coucou nareo. De za ve ozy izy nareo mety ho sambatra raha ohatra ka hoe mahatsiaro hoe misoloky an'ireny olona marobe ireny, fa kosa za tsy miteny aminareo fa nareo jiaby tsy maintsy sitrana. Za olona tsy dokotera, de sarotra be hiteny hoe dokotera mandainga na, fa rehefa nataoko izy de nahasitrana anakahy, de mbo partageko, fa aza asiana resaka hoe misoloky. Ary izy io le olona tsy mampiasa indrindra no tena mampa. Bonsoir maman, courage. Ah oui, bonsoir zanaka tsara tefy, bonsoir. Tena mahafaka bouton ndraiky tache. Tsy azoko, Gomez Dila, inona tianao tenenina? Drasy manko tena mahafaka bouton ndraiky tache. Inona zany tianao tenena fa tsy azoko? De izy io tsy za raika zany nampiasa an'io, marobe ny olona nampiasa an'ity produit-ko ty, nahazo vokatra tsara, tena marobe. Fa ty Facebook ty zany tena amy lafiny raika mila manana fo vato, fa efa raha malemilemy fo de ohatrina le vidin'le produit lesy. Le crème azafady, le crème maninona? Za aloha tena manao fa tena tsara be. Ariana Jos, za koa mba vidano. Aza miraharaha méchanceté an'olona zay mama, fa le mpanenjika reo matetika tsy olona mampiasa mandoany produit-nao io. Fa za baka mba te commande. Mbola question hafa be koa ny anao ty, Gomez, ka efa izy resaka atsika hoe zany eo a nampiasan'izy io hoe sa mila averiko avy publiena sady produit jiaby na produit inona tsy maintsy misy foana mety anao, mety misy tsy mazaka. Tsy midika hoe tsy zakanao le izy de ratsy le produit. Voilà, bon, ampodiko ngomanao zanakanao aty mama zay vao tontotry. Rehefa mahatsapa tena fa misy zavatra tsy mety natao amin'ny fiainana de manantona olobe liana io a io mazava loatra. Liana io io liana zao ampodiko liana io, Io liana amizao raiky zay mahafaka mo mahavaly an'le question iny. Tareko ilany de ito tareko ilany vao nanomboka izy teto io, Tam'izany fotoana, Vita iny de izy efa manomboka masaka be indray. Misy fanararaotana sa misy fisolokiana anatiny ao? Ao tareko ilany iny de ty tareko ilany, samy ilailany reo. Jusqu'à maintenant je suis satisfaite avec les crèmes, merci. Coucou Liana, za avy aty Toliara de mitady an'le crème de ohatrinona azafady? Ho anareo any Toliara, ho avy any Liana ianao soirée miaraka amin'ny Dilaine fin janvier zao, de afaka hitondrasako anareo fa sur commande zany hoe tsy hitondra be de be za fa zay commande-n'olona amin'ny MP foana entiko iny. De iny devant mirotidrotika reny, tsy de hita tsara ty sary ty. De mba misy itenenako an'le olona miteny reny manko a hoe za mandainga, za tsy marina io atao karakory havako manao montage ny sary karaha an'io. Jerevinareo fa manao maquillage za eo namonjy événement fa tena ratsy ratsy, Io tena tsara i produit ny madame Liana, za matoky anao madame. Ao iny zany ianao rehefa manao maquillage tsisy zavatra ataoko azy tsy takona amin'ny maquillage de mitsabo, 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 tetezina jiaby ery iza izy ty ery ta rehefa mpitsabo tarehy. Vola lany, recherche nataoko ny recherche. Sasa-miandry zay aty Toliara ho avy akia. Hitanareo iny sary alavitra iny de zoomeko de hitanareo eo. Triste aby za, tena tellement je suis triste de zavatra nahazo anakahy. Jerenareo orinako io, tsy haiko io moa farany zoom an'izy io koa anie. Coucou belle, reo tsy mahay anao belle miteniteny foana fahadala. Gaga kony za belle ein. Coucou Kenya io. Karakory ataoko anao trucage? Hitanareo oronako maintimainty io, hitanareo molotrako io, hitanareo sisin'ny tarehiko io. Raiky ty takona. Tellement nata endrikako hita za triste. Malahelo za. Za aloha alaka eh, miandry MP valiny za hein, bisous. Zahay mampiasa fa tsara hein, efa ho 3 ans za mampiasa fa tsy maninona eh. Voilà, Angela Nirina. De io ve re olona de misoloky anareo za? De mahasambatra ve le fisolokiana ozy anareo? Za teneninareo critiquenareo am vatako je suis d'accord satria na za efa tsy manana fotoana hikarakarako vatako ty fa eo foana za satria depuis nanaovako an'ity zavatra ty à chaque fois za mahazo retour positif a de tena mahatsiaro sambatra be za de lasa tsy mijanona za am'ty zavatra ty fa mitohy foana mitohy. Coucou Mastar, le produit manala volo ve misy? Efa misy. Tena tsy manana an'le manala volo za fa nenahy tena ataoko amy rasoir. Zao tarehiko tam'izany fotoana e, vao nicommence le haratsiana teto. Za io. Za io. Karaha nahazo fagnova soa efa tsy hay fa tsisy place tsy nanaovako traitement za tamin'ny moment reo ein. Franchement teneniko anareo zany, io natalo a no maquillage firy tonnes. Io zalahy hita e. Niainako koa zany raha zany e. Ah, tena niainako. Eto zao za manandrana manao maquillage fa io hita foana ndrasy moa ein. Hitanareo? Iny hita foana izy. Hitanareo iny? Misy maquillage za eo matoritory maka sary miaraka amin'ny zanako. Hita foana misy problème le tarehy. De atao karakory moa zalahy ndeha hisoloky anareo nefa lazainareo fa sary fôsika koa sariko. Mba azafady. Commence janga za io. Commence janga za io. Aboakako anareo mihitsy parcours. Commence janga za io. Tanako io ein, sorako io. Anao aza miasa loha amin'ny vavan'ny malaigna anao liana. Courage foana. De tahin'i Jesosy akia, bisous mialineny. Merci kia, za drako maka anao ein, sérieux. Atao karakory ma zalahy hisoloky mahay mampasambatra zo ty. Atsika amizay hagnano zoom io. Io izy fa commence niala mo nanjary panda be io. Hitanareo io? Hitanareo orona io? Hitanareo molotra io? Hitanareo andraso ty amy sisiny ato ty manko takona. Hitanareo amy sisiny sora karaha misy lune la lune io? Panda io. Io. Hitanareo io? De andraso amizay akisaka atsika koa orona sy molotra. De akisaka atsika amin'ny ilany indray. Sora ilany. Atao karakory zany le misoloky anatin'iny? Iny sora ty fa commence tsikelikely izy teo, merci Dieu za. Iny. Iny ilany. Iny. Non mais franchement, le izy ve zany eritreretinareo hoe lasa mpanam-bola be za aminazy io? Fa nareo tsy mba manana mieritreritra hoe ah tena mba gentil viavy ty, afaka tsy nataoko karan'io io, resaka 25 000, 50 000 francs karamako. De iny le mampalahelo an'le olona. Donc fahitako anazy, sa mety malahelo an'le olona manjifa izy de hoe anareo aza miditra amin'io fa lasa nety izy ho afaka. Inona? De sa eritreretinareo fa mahasambatra anakahy iny de zany le izy. I avy eo izy io tsy za raiky sitrana an'izy io. Tena maro olona manome retour anakahy. Tena maro ary tena misaotra anakahy. Misy mamoaka sary fa za ndraiky koa andro mibloquer sary miboaka eto satria. Ty page artiste, ty page ty a mozika, fa tsy tantiko de tsy maintsy publieko. De za koa zany mbola tsy afa-po, fa mbola tiako mety mbola maro anareo tsy mahay, de mbola publieko foana so de mba sendra anazy anao mahita an'le publicationko. De moi je recommande aloha e. Merci na afaka monina akany ndraiky ein. Merci Liana. Oui, tasy mandeha tsy moramora io, tsisy magie, atsika tsy manao magie ao, tsisy miracle. Olo samy amin'ny hoditrany, mety misy nen'olo sasany nalakilaky janga, nalakilaky sitrana, mety misy nen'olo sasany elaela izy vao nahazo résultat. Fa sary jiaby publieko, surtout ny anakahy, hitanareo ato sary maro, fa ny anakahy foana ampodipodiko mba mahagaga anao, aresy lahatra anao hoe andramo e, so nao sitrana. Fa ho an'le mpiteny foana hoe za misoloky olo, c'est pour profiter, 25 000 francs, 5000 ariary, 10 000 ariary, ka za zao ty andeha hisoloky anao, sambatra za après, mety sambatra fahitanao anakahy. Za aloha tsy sambatra, za mavozo Zagnahary. Za koa fa mifoha maraindraigny, ino namako, na ty fahitanao mihitsy fa ito fampiretako bouziko, inona mpamainty anazy ty, fampiretako bouziko, je prie. Za hitanareo mivavaka jusqu'à anareo jiaby mividy produit aminakahy iny, mivavako anareo mba ho janga, mba ho karanakahy lasa janga, mba ravoravo, matoko valeur anao raha rehefa janga soranao, matoko tena anao rehefa sitrana soranao, anao masaky miatrika olona, manana assurance zay anao. De zany tiako partagena taminareo, zany tiako zaraina taminareo, fa ito tsy hoe publicité hoe pub na produit nafarako ta afariko ary afariko aty, nefa za amin'io olona tsy nisy problème aby, fa tena lohako atidohako niketrika tellement za te ho janga, te ho sitrana, de tsy maintsy nitady solution, de nahita solution, de nataoko aloha, de nitesteko, de sitrana za. Ary amin'io tsy izy koa vola laniko taminazy sitrana an'io, mety fa nahazo tomobily kely raiky za ndraiky, tsy teny 4x4, fa nahazo produit kely raiky. Tantarako parcours kely nandritra ny traitement ko anareo. Za manety tapako amy ciseau aby produit tsitsina, tellement lafo raha kely, tsy haiko firy ml io, tsitsiko tapako amy ciseau, kokofiko mihitsiny azonareo, aucun résultat, tsisy résultat aby taminakahy, tsisy fiovana. Za zao andeha tabataba amin'ny olona naniry nanome ordonnance anakahy tany, na za zao andeha tabataba any amy pharmacie any hoe na za mividy an'io fanafody io amy pharmacie ve, hiteny amy pharmacien hoe tena efficace ve ty? Misy ino moa fitenenan'olona sasany le micommande iny, de aleoko ndraindraiky tsy hitako zay avaly, de tsy valiko. Misy garantie ve ty? Misy garantie ve raiky zay? De tena efficace ve ty? Tsy manome tsiny an'le olona mba manontany za, fa ny anakahy zany, za manokana ataoko aloha iny, na za ty manao na za tsy manao. Tena hoe zavatra mahatsotra be le miaina, de karahan'izany za men'olona ordonnance, za tsy miteny hoe tsisy loky anakahy anao sao de volako foana laninao. Tena efficace ve ty? Sarotra be miteny an'izany. Garantie ve ty? Sarotra be zany. Fahalalam-pomba zany, tsy sanatria ny vava nadiny lela ampianatra fahalalam-pomba za, Ka tsy inona fa za nanao direct niditra teto voalohany avy nanasa tare za, na serviette anakahy mbola aminakahy aty, hitanareo savoniko, mbola anoro astuce aminareo za, ito savoniko ty mbola izy nandrahoana, mbola tsy vitako amolona ny anakahy za tompony, fa anatin'ity io savony io, savony ty vitany tanako an, vitany tanako ty, vita gasy, rononon'omby, omby ny anakahy le nampihena ny tiako ho fantatra. Merci angaka izy zany hena, za ary matavy be ko za matetika, za raha vao namoaka publication fakomaly iny, fa za tsy andeha hisoloky anareo hoe araraotiko anareo. Io savoniko ty, savony fotsifotsy ty io, ty io ao natany anakahy tompony ao, lasa ambanin-javatra tellement za tena le mipartage tiako, za lasa fa tsisy tsony, fa hoe maika hamokany anareo mba samy mahazo olo jiaby. Crèmeko ty. Ty crème-ko nataoko anatin'ny boaty bavata. Raha izy ty ataoko anatin'ny boaty maventy ty zany, lasa lafo. Est-ce que possible ve anao hividy an'ity 300 000? De lasa tsy mety, mety misy olona te hampiasa izy fa tsy manana 300 000. Ela be izy vao mahita 300 000 francs na 60 000 ariary. De aleoko nataoko amin'ity izy amizay samy mampiasa. Ty ne raha mahay mampiasa anao ty tena masque sy savony tena matetika ampiasaiko fa malamalama mihitsy tarehiko. Voilà. Ty ne raha ohatra mahay mampiasa ne kely fa dadany un mois ty voalany. Izy io ne tsy hoe mifitetaka de zay na voasitrany. Ty nenaka crème-ko, ito nenaka savoniko. Io savoniko mbola tsy voahodina. Mbola io. De hitanareo savoniko io, io amizay zany bodrobodreko. De io amboariko. Tsy mora manao zavatra fa aloha mba rehefa tsy hividy anao na tsy aminao le toerana de aloha aby ara tsy miteny zalahy fahendrena fa sarotra ane le manakiana e. Kakakakakaka mahery andra ino anga mampikakakaka ny mahery andra. De aloha zany a tsy mahasambatra misy loky olona, tsy mampanam-bola zany. Karma malaky be ndragnahary zao mamaly ny ratsy, volan'olona iny narary anazy nitady an'iny. Io tsisy publicité afarako boaka ary afarako boaka aty fa za tompoko mikirakira an'io manodina an'io. Karahan'izany. Fa anao koa tsy hividy, mbola kakakaka foana mahery andra adrako mahery andra marina fa misy raha tiany atao donc e. Tsisy raha mampitokiky ndraiky raha teneniko eto. De le produit misy amitsika ato zany manala an'ireny zavatra jiaby ny naboakako aminareo teo reny, manala panda, manala tache ny mony, manala mony, manala ridarida amy tarehy, manala plipli amy tarehy, reny le tarehy trotratrotraka reradreraka reny mety ampiasainao aminazy jiaby na tsisy problème tarehinao fa mba tianao alamalama fotsiny de afaka koa anao. De ity savony fotsy de crème ty de masque mavomavo ty zany tokony ampiasainao zo anankitelo zo reto zany manala panda reto. Za lay koa lany kely fa dadany nenahy ka nenahy akato nga de hicommande lay boaty maventy iny e. Za ndraiky matoky anao liana, tiako mentalité-nao io, courage fa fomban-draha jiaby critique zany positif ve positive eo foana lay e. Coucou Liliane, coucou lay a. De anareo zany le boaty maventy za tsisy ty boatiko ty tena spécial tsisy ty boaty ty mbola lafo be. Za raha niteniteny foana amy vidin'izy iny ary fa za tsy mety possible tsy ho 60 000 ariary aby ary fa tena azafady karaha tafitokiky za mahita kô mahery andra ty e. Comme mahery ambola eo izy fa mety ery potainiko fafa izy io songa yasy blanche. Prix am'le boaty kely 30 000 ariary le boaty kely. Le problème am'le boaty ngeza be zany tsy maintsy ho lafolafo. Za teo iny tafiteniteny ohatra fa mety possible tsy zay mihitsiny satria na le boaty ary tsy mitovy prix nividianana an'ireto any amin'ny fournisseur azonareo. Le boaty lafo koa. Boaty ty possible any amin'ny boaty raiky amin'ity possible any amin'ny 100 000 ariary any mihitsy. Bonsoir tompony live, bonsoir olo jiaby. Iny Jijy lay fa tara za, merci. Jijy ah resaka produit amy sora lay a. Resaka produit amy tarehy fa maro manko miteny za mavandy, tsy marina produit io, tsy marina sorako io, tsy marina za sitrana, tsy marina sorako narary, tsy ma de za misy loky. Coucou, zaho vao nahita live mahafaka inona daholo reny, ohatrinona azafady? Ambilà vavany Facebook hitory rehefa tsy manjary foana rosy foa. Coucou ndry, coucou Sirène ary malala. De ohatrohatran'izay de produit reto a manala panda, manala tache, manala mony, manala tache navela mony. Za tsy tsara vatana, za tena tsy vatana aloha za tsy mirehareha an'izany fa tarehy tompoko de misaotra an'Andriamanitra nanome an'ity. Kiboko io ndraiky ohatran'ny nienkena. Za nahazo aina fa tsy nihena zany. Sao hoe de nihena? Tena ohatrany mbola maventy be io ka. Za de maniry hampiasa produit-nao Liana, fa mbola tsy ampy vola haka izy jiaby. Coucou Liana, bio moa izy io? Oui, fait maison, bio, bio fait maison. Ito ary hoa teneniko teo, ny anakahy ty ary savoniko efa tsy vitako intsony, fa ze eo de lasa, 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 na za tady tsy hanana intsony. Ze tonga de lasa. Fa crème moko zany efa mipirina any anatin'ny anany mihitsy, any anaty trousse-ny de voyage any foana, de lasa tsy voakitika. Fa za, satria za fa tsy manao crème isan'andro, fa tsy indraindray manelanelan'andro, fa savoniko de ataoko anatin'ity de kôfiko fotsiny. Azonareo? Mbola tsy vita mamolona, mbola tsy narakako amolona izy ty ary tokony amboariko. Fa za moa zany an-trano za tompony zany, fa ze asitrana anareo teo fotsiny mba mitovy aminakahy ty zany tena essentiel taminakahy. Efa navoaboakako teo, misy olona manko tara, tsy haiko na averina jerena, hoe za Liana efa avy nanapaka ohatr'izao. Fa nitapako tamin'ny ciseau traitement-ko tam'izany. Iny traitement-ko tam'izany io. Tapako amin'ny ciseau tellement lafo be le vidin'le produit. Coucou, na za nahita soranao navy simba be karaha nofy izy iny raha mahita anao am'izao. Ah oui, karaha nofy e! Anao tsy dia maventy be fa antonony koa, sady tiako be mahita ny vatanao mitsangana teo. Coucou, mandeha tsirairay ve sa tonga de gamme azafady? Merci. Coucou, za fa nampiasa fa tena top, surtout lay savony fotsy iny tena tsara be. Merci Mailor. Ok, merci e. Merci ki Hery Ratsimbazafy a. Ahoana ki ndry ihany a? De zay, le savony fotsy zao ty. Za mavo a, mahalagna za magnano mavo, satria mavo tena asan'ny mavo mony tare, mitera-menaka, pores dilaté, zany hoe masokoditra misokasokatra sy le milôdôkany mony iny. Fa ny savony fotsy de manala tache navelany mony, manala panda, manala an'le taretsika mangana mainy masoandro, mainy produit le ohatran'ny vangona totondry reny. Fa anareo a, ampodiko averina sariko avant tam'izany ao io a. Za io fa tsy olo-kafa, raha mbola ao jiaby koa le tonga tafara reny io. Zao iny ilany a, de iny ny ilany a, ao jerevy tsara ho a. Io ilany a, de averiko a, io ilany a, ao de face ty tamity a, mbola tsy de naninona. Hitanareo io amin'ny face io, mbola tsisy nininona io amin'ny molotrako io a, mbola tsisy nininona io amin'ny oronako io a. Fa ty fikotrokotroana tare tsisy zavatra zay tsy natao ty a, rehefa tady efa nanomboka ho sitrana sy maimaina amizay re reo olona le mony a, de nanjary nisy panda amizay, fa vokatra ny mety hosotrosotra tam'le teo maina. Hitanareo io anaty fiara za, Io tellement za triste, tena tsy te haka sary. Zoomeko io a, de jerevanareo an'io io sary io. Andraso, misy olona tonga tafara moko ao, de Le sary navoakako talohan'ity teo mbola salama tsara orona sy molotra. Ao. Triste. Nalahelo foko hoe tena inona loatra ty mahazo anakahy ty. Efa nampiasa aho fa très satisfaite. Merci. Merci Priska. Za tsisy point de vente aky fa en ligne foana. Za manko tsy manao consultation, tsy manao diagnostic zany. Iny. De za tena tsy mino. Za tompony anie ohatrany tsy mino. Fa za mandinika, za ve nataon'Andriamanitra fitaovana za ty mba amizay anareo. De ty koa ampisehoko anareo fa na ho asitrika amin'ny maquillage ary io, fa io hita foana. Hitanareo iny? Manao maquillage za eo io. De jerenareo io résultat ny maquillage-ko, hita foana tarehy mirotorotoka. Io. Tsisy an'izany takona zany io fa tsy maintsy hita iny anaty maquillage. De le izy an, rehefa vao manomboka anareo, tsy maintsy gamme: savony fotsy, masque mavo, crème kely fadadany, de avy eo savony fotsy. Reto 50 000 ariary, 50 000 na 50 000 ariary reo. Mitsabo tache navelany mony, tache de grossesse, tache mainy masoandro, tache mainy produit, afaka an'ireo. De teto izy nanomboka sitrasitrana. Misy olona moko tafara vo tonga hoa iny za manomboka sitrasitrana, vao manombonomboka kely. Tsy haiko nahita anareo izy ao io. Mahita tsara jiaby. Est-ce que misy fisolokina sa misy fanararotana ve? Iny tare ilany, iny tare ilany Tam'izany de aty amizay maina le tare, lasa misy panda molotra sy orona. De hitanareo ny ilany ato ty akaikiny ankibeko ty, lasa ataoko zoom de hitanareo. Jereo io. Ao iny de jerevo amizay le molotra sy le orona. Hitanareo oronako io, hitanareo molotrako io. De aiza eo a io. Ao de aiza eo ary le mandainga sy mavandy am'izao endrikako zao sy misoloky? De tio a manala tache reto telo reto: tache navelany mony, tache de grossesse, tache mainy masoandro, tache mangana mainy produit. Reto telo reto zany 50 000 ariary izy telo miaraka ao. JP crème roa mahazo prix live koa e. Vo avy nanome cadeau mahalava be ky neny za Priska. Tena tiako nareo clienteko fa maty eo a za. De raha vo za zany eo de tsisy atao ntsony, de lasa tsy mitohy intsony ty asantsika ty e. Any azondry de io zany 50 000 na 50 000 ariary. De raha ohatra izy miaraka amin'ny tambavy de 700 na 70 000 ariary. Manina moa ozy izy nareo misy tambavy? Hitanareo, za a efa tsy haiko tsony moa zany ny tena marina hoe tena efa teo sitrana, de nandramako daholo raha jiaby. De misotro tambavy ty tena hitako nampahafaka tacheko, nanampy anazy, tena nanampy anazy, nanampy an'le tache ty zany. Madio jiaby raha malotoloto anaty vatatsika any, mitsabo aretiretina ratsy anatin'ny vatatsika any. Ary maro, tena maro, tena maro clienteko miteny fa a hoe misy tena maro a tena misaotra lianazy. Za nanao resaka tonga fotoana marary, za tsy nieritreritra azo zaza, mbola bevoka za, nisy fofofofona tamin'ny mahavehivavy za, nisy perte nalailay tamin'ny mahavehivavy, nadio maina periperte, najanona mangidihidy, na nijanona le mamofopofona, za nahazo zaza. Za maro zany miteny an'izany fa samy amy version-ny. Hoditrako lasa malamalama. De niaraka tamin'ny tambavy aloha ny anakahy, asiana tambavy. De le misy tambavy zany 70 000 ariary, le manala panda, manala tache miaraka amin'ny tambavy 700 reto tambavy reto. De ty masque mavo ty, de ty savony fotsy ty, de ty crème ty. Zay zany izy ny 700. Ho anareo amizay le misy mony, panda, tache ny mony, mainy masoandro, ride, rehefa problème amy tare, de tena tsara, tena tsara tompoko a gamme complet, satria mahatonga anakahy miteny aminareo fa izy complet reto jiaby, complet reto anie nampiasaiko zay za vo ohatran'io e. Fa za zao amizay zany efa sitrana, de manao manelanelan'andro fa tsy manao isan'andro. Na ty savony mavo ty ara ataoko manelanelan'andro sy masque fotsy ty, satria antony de za efa tsisy mony tsony, fa ny mony io zany ialako am'le azavaiko mihitsiny koa le hoe rehefa tsy manao ve de miverina io. Mitovy amy zavatra rehetra, na tsy miseky anao aza miseky, de hitanao eo hoe tokony hiseky ve za, tokony hampiasa savony ve za, ohatran'izany, fa misy fotsiny ny tsy itovisany. Anao tsy za ma manaovana anao tsy mampiasa isan'andro. De reto gamme complet reto zany, traitement amy rehetra resaka tarehy jiaby: mony, panda, tache navelany mony, pli, ride, pores dilatés, zany hoe tarehy mitera-menaka, lokaloka. Coucou madama, za aloha efa 2 mois zay nampiasa fa efa nisy fiovana, fa izy tsy sitrana eo fa hitanao anazy, fa mila faharetana. Voilà, le tambavy koa tena hitako mety tamiko. Merci beaucoup. Prix lève ve le 50 000 ariary? Non, gamme manadio 50 000 ariary akia, tsy kisolony aina. Gamme manadio 50 000 ariary, raha miampy tambavy izy 70 000 ariary, de gamme complet 80 000 ariary, raha tsy te sinon tambavy izy 70 000 ariary. De zavatra sitrana ny gamme complet de le niteneniko farany teo: mony, tache navelany mony, cicatrice ny mony le lokaloka reny, tare mitera-menaka, masokoditra misokatra be iny malasa mba malamalama anao. Raha miaraka amy tambavy izy, anao diovy ny raha jiaby anaty vatanao, tsabony zay mararirary anaty vatanao aty tsinay, rehefa resaka aretidretina ratsy anatin'ny vatana zany tsabony. De faharetan'ny gamme atsika reto, un mois izy reto zay voalaninao, fa kosa hoa tsisy an'izany hoe tapitra reo de tsy maintsy sitrana zany, tsy voafaritra zany, za tsy afaka hiteny an'izany. Misy olona ao miresaka aminakahy de ohatran'ny question bête sa inona, de misy fotoana tsy valiko, de mi-insiste be, de satria nahavaliko ara tsy haiko, satria le question hafahafa be io zany. Tsisy an'izany hoe manao indray mandeha de sitrana zany, de aveo rehefa sitrana de hoe tsy verina zany. Mitovy amin'ny atsika mila misekina vatatsika, mila miseky lambatsika, mila sasana voninkazotsika, mila tondrana raha ohatrohatran'izany zany le izy. Anao ve sitrana de ozy izy anao tsy anao nininona ntsony, de anao kosa hieritreritra hoe tsy haninona ntsony marina? Non, tsy maintsy miverina. Za tsy avandra na inona raha ampiasainao eo. Ah, nafana za amin'ny eh zany anie, tsy efako efa izy io tratrany akory atao. De mbola misy crème coiffante koa any a, crème coiffante hitanareo volo koa ny lokona, fa io tena tsy may mihitsy io, lokona blonde be, fa io tena mandimandina. Crème coiffante 20 000 ariary fotsiny monja, de mahazo 250 ml. Hitanareo ty volony lokona maimay ty, jereo volo ty lasa lava io. De crème coiffante 20 25, ah, 250 ml, 20 000 ariary zay le izy. De iny ry havako e, taren'le ana nasoroko amizay iny fisolokina, fa iny koa moa ohatrany mampavandy, satria izy iny mampatsara. Aleo tsy asiana an'iny, de amizay hitanareo tsara jiaby défaut, tsisy zavatra takotakona, fa za no solomaso manjary tsy hitako commentaire. Za traitement pour un mois tamy gamme manadio, fa izy ato 2 semaines zay no nanaovana anazy, fa tena efa madio ny tare. Merci beaucoup Liana, merci beaucoup beaucoup Liana, merci beaucoup Noeline Mavory. Ny fatokisana, ny confiance manko tena zava-dehibe, ka zay nisorako anareo zay manjifa hoe misaotra tam'le fatokisana nanao an'izy ity. Za entiko anampinanareo, de natoky anakanareo andao andramana zany, tsy mahamenatra miteny hoe 5000 monja ane re olona e, 1000 e, karamako aminareo mividy an'izy io, Zay de ataoko ahoana no sambatra raha hoe malahelo nareo hoe nisolokiny lianaza. Misy koa mieritreritra hoe ampiasa androany de sitrana après 3 jours. Za tsy hiteny an'izany aminareo, tsy voafaritra zany hoe firy andro mahita vokatra. De mampiasa an'le gamme ray ve de sitrana, de tsy miverimberina ntsony ve? Tsy marina zany, aza mavandy. Za mavozo Zagnahary, za hitanareo io tsy andehandeha se justifier aminareo eto za, fa za mavozo Zagnahary fiainako vo mifo maraina za eto, Zavatra ataoko eto. Mampirehitra an'ity bougie-ko ty. Ito fampirehetako bougie izy iny lany iny. Ty. De Vierge Marie akaikiny. De je prie pour vous aussi, mivavaka ho anareo koa za mba sitrana, mba tsy very fotsiny volanareo nividy produit. Azonareo zany fitiavana izarana anazy ty fa tsy andesina ararotiko anareo, satria nareo anatin'ny moment de faiblesse, ohatra hoe anatin'ny resy ve nareo, de sanatria mbola ho ararotiko koa lavitra anakahy zany. Mavozo Zagnahary za, tena atahorako Andriamanitra, tsy masaky an'izany za. Ka ho anareo zay mila fanazavana fanampiny, midira nareo MP, midira MP, de aza manao fanontaniana bête na sanatria ny resaka hoe zavatra tsy tokony fanontaniana hipetraka, fa valivaliako teto jiaby question nareo matetika anatin'ny MP, satria ny manoratra izy io tsy de mazava noho ny mifampiresaka mivantana, ary zany mahatonga anakahy namoaka ny afficheko numéro-ko mba ho hitanareo hoe io fa antsoy, de hitatsika eo ny proposition proposeko anareo. Azonareo le izy fa tsisy hoe question bête, de rehefa za amizay tsy mamaly de teneninao miavina, or nefa na message koa rehefa tsy arakako tsony ny mamaly anazy, tellement maro loatra message koa misy, fa misy numéro ny afficheko, de aleo miantso numéro misy WhatsApp jiaby reo numéro reo zao ve re olona message valiko misy firy an za raika, de amenareo tsiny za raha ohatra ka question nao bête, rehefa tsy tapa-kevitra anao de aleoko mihitsy za tsy mamaly anao. Karaha mibug aby ary izy ty za. Maro message ato, tena maro. Tohizo foana fa tsara, madama. Merci beaucoup. Tohizako mihitsiny satria le izy be de be koa nareo mangataka an'izany, manome courage anakahy, de tohiziko foana, tohiziko foana. Malama samborina. Coucou Malama, ça va? Tonga soa amin'ny live-ko. Maro anareo mangataka aminakahy hoe aza mivaky lohany zany. Ok, merci, voaraiko reny. De tsika tsy manao soa tapany, atsika koa tia manao défi, fa amin'ny maha olombelona indraindray vo mba tohana kely le fo e, de tsy maintsy tafiteny, satria tsy anatin'ny saiko mihitsy ary tsy anatin'ny lohako mihitsy sanatria miresaka andeha anararaotra anareo anatin'ny anareo mba matonareo mipopopopo de marary, de andeha anararaotra anareo am'izany. De misy an'ireny le hoe tsy mbola mahita vokatra, misy an'ireny le hoe niverina, ka io miverina ho ana inona ampiasaindry, na ty savony ty fotsiny ampiasaindry ohatra, de iny nefa de tsy ampiasainao tsony fa nijanona tanteraka anao, de impody eo io, tsy maintsy mipody eo foana io, fa tsy marina zany, aza fitan'olona am'izany ao. Zay angamba momba ny tare sy resaka zavatra mampadio tare sy resaka le hoe misoloky sy ny tariny. Ny mozika mitohy, mitohy, za tsy mijanona zany. De nisy moment ny tenen'olona hoe fanaovam-beloma ve ny veloma aloha, tsy haiko, an'Andriamanitra iny. Rehefa hoe tapitra ny tsisy, za tsy ary niteny za nga niteny hoe za le tsy ary niteny teto hoe za mbola malaza na hoe za malahelo tsy malaza ntsony, fa anaran'ny lianahy zany tsy voafafanareo. Zazakely reny nampireveko tambatolampy reny, tary amy zazakamboty tary reny, tena mbola zaza, mbola zandriny zanako farany ary fa mahay anakahy, mahay hirako. Inona moa ny atao hoe malaza? Tsy le hirako mipasy, tsy le hirako tian'olona, de hoe misy miteny ny lozany laza tsy malaza ntsony anga mamparary zany. Efa hoe izy ary nyteneninao zany tsy malaza ntsony, donc efa malaza ane za zany. Laza mozika ne fahafinaretana, mozika ne tamin'ny nanaovako mozika ne fahafinaretako, mahazo contrat za, tsisy olona andavola zany, tsy mahazo contrat za, ankasitrako Zagnahary. Efa hainao anarako zazakely, efa zandriny zanako ny farany naterako ary mbola mahay anakahy, donc zany tsy la tsy efa malaza ve ny anaran'izany? Inona mampalahelo? Laza ane tsisy mandrakizay zany, fa ny mozika sy ny zavatra tsara, mozika tsara natao de mitoetra ho mandrakizay na tsy ho eto ambonin'ity tany fandalovana ty tsony za. Aza de diso mieritreritra hoe miblesse anakahy zany, non, manazava fotsiny za. Tsy fanaovam-beloma zany fa fizarako aminareo ny fitiavako, fitiavana jiaby zarako aminareo mozika, de mozika tianao izy raisinao, tsy tianao izy de nataonao zapenao, rehefa tianao izy de jerenao. Za tsy mivarotra vatako ka hoe za critiquenao amy fizikako hoe matavy be, lasa matavy be, be kibo be. Et alors, tsisy olombelona éternel ane, ary tsisy olombelona tsy miova zany. Vehivavy lehibe efa 45 taona za hitanao io ve de tsy misy zavatra iova mihitsy amy vatako? Raha misy ny tsy miova any, isaoran'Andriamanitra fa zay ny olona samy manana ny toe-batany. Azonareo tsara zany. Olona sa efa ela nahitanareo naka teto, 22 taona za reny le hitanareo tamin'ny écran, tamin'ny télé nanana ny maha izy azy tam'izany fotoana, ry RTA, ry MATV, ry TVM. Tam'izany mbola hoe tena maro be ny émission, efa tsisy am'izao, ry MBS, ry maro. Efa hainao anarako hatram'izao, zaza 5 taona mbola mahay anarako. De aza ny révélation tsy maintsy misy, tompoko, ny vaovao tsy maintsy misy, fa za efa mametraka ny tenako légende satria hainao anarako. Tsy mety izy, tsy tianao izy, tsy jerenao, tsy mety aminao, fa tsy de tsara le mifanao an'izany, critiquenao physique, drodro kaiky izy ty, rora kaiky izy ty. Et alors, zany tsy vampire na robot, mahay miova za. Vehivavy 40 taona mananika zany ange, manomboka eo tsika miova vatana atsika io, na iza hiteny eo, na iza hiteny eo, ty efa toe-batana. Ka tianao mozikako, mozika mitohy, tena mitohy, ary tsy hijanona za hizara mozika satria izy io tiako. Love musique, vive la musique. Tiako mozika, za tsy misaraka aminareo mpakafy mozika ataoko, de misaotra anareo mpakafy mozika ataoko manaraka tsy tapaka anaka. Zao mbola tsika nahazo olo-kafa, nahazo fanafa koa za anatin'ny monde ny fikarakarana tare, entiko anampinanareo hikarakaranareo tarenareo mba hateza ohatra anaka anareo, mba tsy malaky trotraka. Tsy hoe za tsy ho antitra, fa mba tsy malaky, tsy lasa aloha loatra le fahanterana zany, satria rehefa mananika ny 40 taona zany de manomboka teo angamba ny tena marina ny iboahan'ny problemako, satria efa 5 taona za zay no nitsabo an'iny tareko iny. Ka ho antsika hipody kely am'le tare indray, hoe anareo aza mieritreritra hoe indray mandeha mampiasa de sitrana sy tsy mipody zany. Zany zavatra nofy zany tsy marina zany, fa tarenao karakarao, kolokoloy raha tianana ny tsara. Mila mazoto, mila mikolokolo, mila manana fahazotoana, karakaraina matetika izy ao ho anao zany a. Merci mama, tsara. Za ko, za aloha de tena hoe tiako, za koa aloha de tena hoe tiako takona le commentaire, tiako tsy tsara velatsihy. JP, savony mavo ray, savony fotsy ray, de masque mavo ray, de fotsy ray, de crème ray. Andriamanantena Clémentine, mandehana amin'ny MP ki avy eo neny any a, fa vakiko ao foana, miezaka maly MP nareo indray. Za vita famoana entana, fanamboarana savony, lasa indray za sy ny MP ko rehefa avy eo. Zany fiainako isan'andro. Imaginenareo hoe stressiko a, stress koa mampamaventy zany koa, tena tsapako mampangezana, ka tsy mora amin'ny fanazava resaka aminareo ao anatin'ny MP ao. Sarotra de sarotra, ary tena sarotra, fa miezaka zany za mba mijanona souple. Misy fotoana fomba firesaka ao manafitohina, olombelona ny tena, tsy maintsy indraindray sorena de mahazo valiteny tsy normal. Merci Christiane Bleu. Ahoana nareo a Fort Dauphin any? Za makafy foana, de le produit koa tsara. Misaotra tompoko, misaotra anareo jiaby. Iza ki ty te hiparticiper amin'ny vidéo ty fa tsy haiko? Ka zay sy zay, fa efa miantso ramose andeha hisakafo zay, efa miantso vady aman-janako, mba vita amizay koa ngamba ny anareo, fa ny anay amizay kosa zao, fa mbola hamaly anareo za rehefa avy eo. Marina ny anao mama, tsisy olombelona tsy ho antitra zany, tsy hijanona tanora mandrakizay. Sinon tianay foana anao e. Mankasitraka kia. Ka ho anareo any Toliara, ho avy any Liana sy Dilaine ny 30 janvier izy iny zay, raha tsy diso fitadidiko, ao amin'ny Étoile de Mer, c'est ça, oui. De manome fotoana anareo ao zany zay Liana sy Dilaine, en live io a, tsy playback io, fa miaraka amin'ny mpitendry, satria tamin'ny taona lasa zay nanao playback de nalahelo anareo hoe tsy afa-po, misy nandefa message mihitsy tokony mba natao misy mpitendry, de natao lavalava. De ndao ary fizarana an'le mahafinaritra sy mahasoa foana moa, araka teneniko teo iny no ataoko eto. Ka za de hiteny aminareo hoe tsy andeha hanararaotra anareo za fa hizara le mahafinaritra foana. Io moa ve misy fanararaotako anareo anatin'io raha tompoko lahy sy tompoko vavy? De ho anareo clienteko fidèle tsy niala hatramin'izay, afa-po nanao commentaire teo, nijery teo, zay mbola hahita an'ity vidéo ty tsy fafako ty. Za tsy tsara vatagna hoa, tena isaorako an'Andriamanitra ndraiky za tonga amy taognonakahy, amin'ny endrika anakahy, amy forme anakahy, amy visage nakahy, fa mirehareha za. Zay, de mahaiza mankasitraka rehefa zay omen'Andriamanitra anao fa aza ananana complexe zany io fa matokia tena. Fa ho an'ny te tarehy maloto kosa ndraiky, aza tsabotsaboy foana. Courage Madame Liana, tianay foana ianao. Zay mankafy anao foana e. Ia, fa ela nahitanareo naka tamin'ny écran o, 22 taona za reny hitanareo reny. De za ve tamy 22 taona, de za zao 45 taona, de hozy izy anareo tsy gaga anareo hoe tsy de tsy hiova ve iny ramatoa iny, tsy gaga. Zao kiboko ty ndraiky ohatran'ny niankena. Asa inona nampihenana azy ty? Mosary donc. Mosary donc. Zay, za ny fiainako manomboka maraina jusqu'à hariva mahandro savony, de asiako masque mavo tarehiko sao de may ny hafanan'le tanika ny hafanana, manodina crème, manamboatra masque, manetitetika an'io tisane io. Za raha tamin'ny faniriako tamin'ity taona ty tokony natao anaty infusion reny izy ty, fa sao de ho lasa lafo be ny miakatra be ny dépense, de manjary lasa tsy maintsy atao lafo be, de lasa tsy voavidy, lasa tsy mahazo. Ny anakahy essentiel mba fahefa mividin'olo jiaby zany, fa tsy natao hoe atao lafo be de lasa misy tsy mahazo. Zay, fa resaka koa lava manjary lasa tsy mahita raha volanigny e, ono zahay tsy mihetiky e. Anareo ambelako e, za ty boka tsy mihety vavy mampikony. Inony amin'iny hozy Pierre. Bisous, bonne soirée, mes fans adorés, je vous adore. Misaotra betsaka nareo mpanaraka anakahy mozika, nareo mpanaraka anakahy produit cosmétique, mankasitraka tompoko. Samy tahin-dragnahary antsika jiaby. Veloma.